Tsy maintsy mampirafy ve ny lehilahy ary tsy maintsy atao ve io fampirafesana? Eh, tsy magnanjegny eh. Tsy, ny tsy maintsy aloha mijanogno amin'ny araiky. Zegny ny tsy maintsy. Fa ny mampirafy zegny safidy malalaka tsara beky iniagna nataon'le olo. Fa raha ny tegna izy, ny tsy maintsy aloha, za ndraiky madamonà tsy maintsy miaraka jusque maty. Zegny ny tsy maintsy. Le mifanohitra amizegny zegny safidy natao tsy tsy aminazy. Ino le faharoa n'izy teo igny le tsy maintsy mampirafy avy eo? Tsy tsy maintsy mampirafy ve ny lehilahy ary tsy maintsy atao ve io? Le mampirafy? Le mampirafy, tsy maintsy atao ve? Voatery. Tsisy tsisy tsy haiko ino raha tokony hanery mampirafy. Tsy haiko hoe ino na za zao lany fagnahy hoe mba ino antony manery hoe za tsy maintsy sa le hira hoe fomban'ny lalahy manam-bola mampirafy e. Zina tsy manam-bola ndraiky fa mampirafy fo fa tsy haiko ny tegna hoe Tsisy tokony ino mahatonga lalahy maregny tsisy tokony mampirafy. forcer tsy maintsy fa izy io aza adigno ndraiky matetiky baka atsika magnamia tsigny makorely mpivarotegna izôvy moa mivanga zegny akagny Viavy mivangy zegny akagny sa lala? Mazava ho azy zegny fa lala. Matoa le olo mampirafy, dikan'zegny mba misy viavy ka magneka ampirafesigny agny. Ka anao zegny tokony mba raha ho anao koa tsy tompony zegny tokony efa mangala sisiny edy amizegny edy e. Satria mba tsy hagnamezagna tsigny azy, anao koa tsy magneky amizay bôka izy tsy hahavita hampirafy satria izy fa misy vady akagny tsisy olo miditry aminazy ke, hampirafy ino izy? Hampirafy asa? Mba indraindray koa tsika mba mila mijanogno hoe izy ka mba fa nin'ologno ambela. Zay zegny ny de ny raha mbola mafimafisitsika moa izy io, Ny fampirafesagna dia efa tegna nahazo laka amizao ary matetiky efa lasa karaha le tsy mampirafy koa tsy maharaka toetr'andro, tsy mivoatra nefa anie manahiragna azy io, manahiragna satria tsy maintsy mavandy aroa nao vao mahavita mampirafy. Lasa Mavandy fifaninanana anao amin'ny madamo an-tragno agny, mavandy ka anao amin'ilay ambelagna aty. Ary vandy igny tsy maintsy misy vandy hafa koa atao anakôfagna zegny. Anao koa fa navandy araiky ty, tsy maintsy misy vandy hafa ka andeha anotofa. Farany fiaignananao mihitsy feno vandy. Asa ohatra zegny, za ke io Antananarivo za, antsovin'olo, mivôlagna fa eh za io kony Diego eh. Misy olo amizay mbakany mahita za ty. Ary anao zegny karaha Antananarivo hitan'olo t'Analakely. Tsy maintsy mamorogno vandy hafa koa za. Izegny tamy za taloha fa zegny. Efa nivôlagna hoe fa tsy aty, avy eo mbola manosoko vandy hafa koa. Ka izegny zegny ny mahatsara le mandeha mahitsy amle raha. De farany moa zegny, efa avy nivolagniko teto fa mbola apodiko ndray mandeha fa izy koa ny olo mampirafy io. Mahatonga torimasonazy fy akagny satria vadiny mandry antragno ako. Zegny fô! Izy ampandriagna am viavy antany hafa akagny ko mahazo téléphone, lôso zalah madaminao eh! Aligny kely nindesiny zaza jiaby entagna nandre jiaby. Io tsy tafandry akagny. Io tsy maintsy mody fô. Farafaharatsiny malôha magnano mitorogno lalabe ndao agny zegny tsahoako. Fa igny tsy avy torimaso eky na mandry akagny. Eh izy ty zegny ilaigny fô le akagny io na izy ialagna eo. Ary zegny moa tataova ampirafesa fa boka zy fô ho hitanao fa zy kôfa lera izy tsy eo. Tsao maty vao ramalala zegny atahorako. Ah ka mbola izy take zay, mbola madaminah zay, mbola ramosenah zay fa tara.